Courage ho anao. Tonakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho mandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Noho vaovao sady tsara no tena mora ho antsika rehetra. Faly ery ho mpianakavy e, fa masaka sahady e. Vokatra vita malagasy. Harena be kosa izany dia masaka. Tena tsara sady mora. Na misao ketrehinao na lasopy ampiasao andrahoa. Hitanao n'aiza n'aiza amin'ny faritra rehetra. Mihatsara hatrany. Lâche plus ton phone, tes études, tes recherches, ton fun, tout sur ton phone avec Yellow One. Toute la journée, 200 mégas de data pour 1000 ariary. Tape le dièse 322 étoile 6 dièse et lâche plus ton phone. Tu as maintenant ton Yellow One. Ah, soa anao fa tonga ah. Zao ah. Reto telo miova reto ah. Afindrariny sasany. Telo miova aiza? Reto telo miova reto e. Ramose a. Tsy telo miova izany io. Ry ny telo miova ry. Aa tsy ze any zany za samy manana ny telo miova eo. Reto zanaka karana driliny reto a ataovy mifindra riva aza afangaro amin'ireo le any reo. Aza afangaro amin'ireo le dalia reo. Tsy zanaka garana del zany io. Kalankaoe io. Kalankaoe kalankaoe iny. Kalankaoe hoa io. Ie. Aza mirebireby ialahy. Tena tsy zanaka roso retsy. Ataovy ery akaikin'ny varavarana. Tsy zanaka roso io ramose a. Aza aleha io. Iny tsy azo aleha mihitsy, tsy azo aleha mihitsy Iny rehefa tsy azo aleha fa io a. Satria izay no analan'ny roso eny amin'ny varavarana mba tsy azo aleha ilay izy. Aza aleha ny anaran'io voninkazo io fa tsy zanaka raozy io. Mandehana ianao an, mijery dokotera dia manao solomaso ny adinao eo. Solomaso, zay ny adinao. Dia manaova anao solomaso. Tsy rebireben'lah zany aho fa masoko mbola mahiratra tsara Ka koa no io anterenanao tsy solomaso e. tsy miankina amin'izay volo sy anona any io an, fa zao lazaiko anao, masonao efa misy fahavoazana, hijabajabaka any anaty lavaka any ianao zay vao voa hatramin'ny. Neno dia amporisihana foana e, manaova solonify e, manaova ianao solovolo e, zokiko manaova ianao solomaso, nefa raha ny an'ity dia tadiavinao hoe manaova solombady e, Eny eny ary. Tsisy idirana tsisy idirana fa masoko mbola mahiratra 100% 100%. Azafady tompoko azafady. Ao zay mba fotoa fotoa fotsiny zay lazaiko anao zay. Azafady. Azafady kely ramose a! Ramose a! Mba azafady nge anao e! Ya. Misy azoko ataonao? Ah, mba anaovy fantsika de savily. Ianao ve ramose tena olona manany ihany sa olona mpahana sa jamba sa tsy mahita? Jamba ve rangahy ty tsisy hitantana ho tonga aty a! Tsy hitanao izao fiakanjoko izao? Tsy hitanao soratra io ambony io? An? Zao zay e! Restaurant ty fa tsy mpivarotra an'izany fantsika savilinao izany. Misy fourchette mihitsy ihany eto. Zay. Zaho aza nenina a! Ary ianao kay mahita ihany. Tena azonao antoka mihitsy fa restaurant ty fa tsy quincaillerie. Ary rehefa tsy ampy anao nge ty fehezatako amin'ity anao. Efa hoe restaurant ty, de ianao nga tsy mahita an'io soratra io, io tsy hitanao nga io soratra io. Aiza? E e zany izy ka. Ndana mandeha any ramose a. Tena tokony hanao solomaso ihany aho zany. Manao solomaso mihitsy. Tena sûr ianao? Ndana ianao mividy solomaso, atsy atsy mivarotra solomaso. Tandremo indray any cabinet ny miditra. Double degré. Vaovao sady tsara no tena mora ho antsika rehetra. Faly ery ho mpianakavy e, toa masaka sahady e. Vokatra vita malagasy. Haingana be kosa izy izany dia masaka. Tena tsara sady mora. Na misao ketrehinao na lasopy ampiasao andrahoy. Hitanao n'aiza n'aiza amin'ny faritra rehetra. Mihatsara hatrany. Marco! La petite Homme 60 laissé La petite! Homme 60 laisse Buena La petite Homme 60 laissé Marco! Mbalika Home 60, jiro ahantona telo lehibe, jiro entin-tanana iray, mandeha amin'ny herin'ny masoandro avokoa ary afaka mamahana finday. Manomboka amin'ny 900 ariary monja isan'andro, mandra-pahefanao ny vidiny manontolo. Mbalika, mamiratra no avoko. Homme 60. Hitanao teo, torake, natolo.